Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 18 aogositra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 19 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra. Mafy ny fitsoky ny rivotra eo anelanelan'i Toliara sy Taolagnaro, Mahajanga sy Analalava ary Vohemar sy ny tanjona Bobaomby. Tombanana hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Anio 17 aogositra hatramin'ny rahampitso 18 aogositra 2025 ny eo anelanelan'i Toliara sy Taolagnaro. Manomboka rahampitso 18 aogositra alina hatramin'ny talata 19 aogositra ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ny talata 19 aogositra kosa ny eo anelanelan'i Vohemar sy ny tanjona Bobaomby. Filazana miloko mena, Toliara hatrany Taolagnaro. Filazana miloko mavo, Mahajanga hatrany Analalava. Filazana miloko maitso kosa eo Vohemar hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Fampitandremana noho ny haavon'ny alondrano. Hikorontana ny toetry ny andro an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanan'ny Nosy iray manontolo noho ny alondrano vaventy avy atsimo atsinanana. Tombanana hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja. Manomboka anio 17 aogositra maraina ny eo anelanelan'i Toliara sy Vohipeno. Hitatra miandalana any amin'ny morontsirak'i Vatovavy sy Atsinanana izany ny tolakandro. Manomboka rahampitso alatsinainy 18 aogositra vao maraina ny eo anelanelan'ny Fenoarivo Atsinanana sy ny tanjona Angotsy. Manomboka ny talata 19 aogositra kosa ny eo anelanelan'ny tanjona Angotsy sy Vohemar. Filazana miloko mena, Toliara hatrany Fenoarivo Atsinanana. Filazana miloko mavo, Fenoarivo Atsinanana hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Filazana miloko maitso kosa ny tanjona Angotsy hatrany Vohemar. Entanina ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Toamasina. Hahery ny ranomasina, avo ny onja, 3 hatramin'ny 3,5 metatra. Hisy alondrano avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana malefaka. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Taolagnaro. Hahery ny ranomasina, avo ny onja, 3 hatramin'ny 3,5 metatra noho ny alondrano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, avo ny onja, 3 ka hatramin'ny 4 metatra. Hisy alondrano avy atsimo atsinanana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Akaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra any atsimon'i Toliara. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko. Mety hanorana tandrifin-drahona indraindray ny morontsirak'i Melaky. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Avo ny onja, manodidina ny iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ny atoandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina sy ny alina ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho tonina hadino mpanonja ny ranomasina, avy ny onja, 4.4 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorina tandrifin-drahona manakaiky an'i Nosy Be. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 4.5 metatra.